Salut izy rahalahy. Salut, salut. Jery basket nga? Tsy lalao nga? Ary raha ohatra ka hilalao miaraka aminay indray ary dia mazoto ve? Mazoto hilalao miaraka aminay nareo? Tsy basket ka. Zavatra ty e. Efa nalao ohatry ty ve nareo? Mahay milalao an'ity? Tsy abikimbikina fotsiny e, corde à sauter. Tsara hoe iza aminareo mitsam raha olona anankiray ihany no milalao, tsy olona anankiray milalao a, de zay mahavita de mahazo loka. Ty le loka, rehefa avy eo hitanareo eny anatin'ity fa zavatra tsara be no anatin'ity. Iza aminareo mitsam no hilalao? Izy? Izy? Ala aloha, zay no tena mety. Mitsangana aloha nareo roa lahy aloha fa ohatrany efa atao pierre papier ciseaux zany no mety. Zao any, de zay maharesy anareo mitsam za atao fasifasy e. Indray mandeha. Ohatran'ity lalao mantsy reto. Ataovy any aoriana ary ny tananako. Ataovy nareo mihevitra kely se. Pierre papier ciseaux a. Indray mandeha ihany a. Pierre papier ciseaux. Ty zany maresy satria ty manety an'le elahy zany milalao. Fa elahy miaraka aminazy eo ihany fa tsy maninona ka. Ndao ary, ndao tsika etsy ny lalao e. Ndao. Avia. Zao ny fandehan'le lalao ary e. Ty le lalao a, zay roa lahy no manodina. De le fa misy fa ny condition an'le lalao fotsiny nefany a, mba tsy maintsy tapenana ny maso mba am'zay lasa mora kely izy raha ohatra ka misabikina. Anao nge andramana fotsiny aloha sao de mbola un, deux, trois, top. Jereo, talava mora kely ho an'le ry vita le ry. Zao ary atao mba satria masy lehilahy mantsy matanjaka kokoa raha mihoatra ny vehivavy, sa tsy marina zany? Eny e, mety hoe matanjaka kokoa ny vehivavy fa mba atao hoe ny lehilahy zany mba ataonay 40 secondes, 40 secondes fotsiny le izy misaoty 40 secondes ataovy amy sa de kely loatra le 40. Alao 40. Ao ny vita lahy 40 vita lahy taro ary 40 ka ah, tsy ahena fa zay ary saika ataonay 60 zao a. Tapenana ny maso a, de raha mbola tsy midona amin'ny fe lahy zany ty corde ty, ny tongotra lahy, de mbola izy foana zany hoe misaoty foana, tsy mijanona lahy. Tapitra ela manisa mihitsy lahy hoe un, deux, trois, quatre, tapitra ny 40 a, de mijanona lahy. Vita lahy le izy a, to de menay loka ty, loka ty tanako ty fa tsy miblagy fa ity le izy ty pare taro ary aloha tapenana aloha ny masony fa elahy miaraka aminay eo ihany mijery koa le ry hoe mahavita sa tsy mahavita. Ary tonga de naiko mihitsy le akanjon'ity bandy ty, de naiko koa ny tena le ty elahy ve mahita anazy ao? Ah, raha ohatra hoe mahita anazy de miteny anay ihany sao de mba za mantsy mahita ny lako ao any. Mahita anahy ve lahy? Tsy mahita. Tsy mahita ary ay moa de le tasy eo aloha izy mihetsiketsika eo se a, eo ihany aloha mbola eto zay e. Asika aloha se aloha mba am'izay kosa sady manalaza anao satria moa ny olona manao sport mantsy matetika rehefa le ohatry zao de sady mameno ny vazo. Maheno anahy ianao? Maheno anahy ve lahy? Maheno? Maheno? Maheno tsara? Tsara ary. Andao tsika anisy essai anankiray fotsiny aloha. Essai anankiray fotsiny. Aleo tazomiko ty e. Am'izay ianao tsy sahirana. Essai anankiray. Raha vao miteny hoe top aho de mitsabikina ialahy. Ok? Aiza tsahana aloha azafady. Un, deux, trois, top. Zay exemple iny a. Exemple iny a. Pare? Ye. Raikitra am'izay zany. Vonona. Efa te azo ale loka hoe. Eo ty azo. Efa te azo le loka mafy mihitsy ty bandy ty. Taro ary. Un, deux, trois, top. Aloha, ok aloha, ok aloha, ok aloha, ok aloha fa taraiky zay nanodina. Zay no diso. Un, deux, trois, top. Mijanona le izy. Fa efa vita ka? Vita ka le ala teo? Ah, nisy appel urgent be ny olona ty, da tsy maintsy naketso ambadika kely teto zay aloha. Efa vita. Firy ilay izy? 40, 40 secondes. Ohatran'ny tsy vizaka tsara akory ary ianao zany ka. Vizaka ve? Tsemboka ve? Zany ny sautiko teo. Ah? Ah, ty ihany sautenao teo fa zay fotsiny nandeha nakely tamin'ilay olona tery ka. Ny ariko ary satria nitady olona anankitelo ilay olona teo tsy hoe mba hanampy kely dia nakely zay telo mitsama fa ça va. Vita. Vita. Ça va tsara. Ok, zao ah. Navita an'le défi ianao. Ah, tena anao maka aina kely. Vitanao zany le izy sa tsy vitanao aloha e? Ok, ary zao ary ty ny fanomezana anao ty. Ah, avy any amin'ny Raw Vegan ty tsy hohanina ty. Fa zavatra produit amin'ny vatonareo manontolo ty. Zany hoe ny misy shampoing, sokafy e, sokafy, sokafy. Tsembotsemboko tsara ianao zao ilainao be zavatra anatiny iny. Inona avy no anatiny iny aloha jereo. Protection solaire. Ah, ty zao anona amin'ilay masoko ty raha ohatra hoe ilay mafanafana ny azy teo dia ataonao amin'ny tarehy. Manaraka. Helika, tsembotsemboka tsara teo tonga dia ty dia ahosotra na zao ary ianao manosotra an'iny tsisy problème iny. Inona koa? Mbola misy ah. Shampoing. Raha ohatra hoe avy aty zao dia manasanasa loha kely ao an-tanàna tonga dia milamina tsara ianao. Sa ahoana? Madio tsara. Mbola iny koa ny carte de visite iny, ireo iny zareo dia ah, milamina tsara ianao zany. Vita zany ny lalaontsika. Merci rangahy. Merci rangahy. Merci rangahy izy mitsamina. Ah dia afaka mijery basket amin'izay ary. Merci rangahy. Ay, ah, ah, ty anay ka. Aiza koa fa tsy. Merci ary. Ya.